besoin d'infos? Un Sud Radio. Ny fitonany fampalalamba vao eto amin'ny radio antsiva no arosona tomboko lasy tomboko vavy homenanao vetrany ireo alohateny miverina indray ny alatra zazavarira rehefa ny atona andritry ny fotoana vitsivitsy izany hoe ny filohan'ny fikambanan'ny varira eto Madagasikara. Mbola niteraka devitra tamin'ny fivorian'ny mpanolotsain'ny Tananan'Antananarivo renivohitra androany kosa ny momba ny fampiakarana ny etratrano miatrika fivoriana tsiara-potoana ny mpanolotsain'ny tanàna amin'izao fotoana. Tsy afa-po amin'ny zava-bitan'ny governemanta kosa ny ankamaroan'ireo olom-pirenena raha ny fanadiadinana ataon'ny afro barometra. Ny 15% ny malagasy kosa no milaza fa avy amin'ny radio no azahoan'izy ireo ny vaovao. Alarobia fa 30 ny volana novambra taona 2020 sy 2020 manatitra ny araba tomboko lasy tomboko vavy ary manasantsika ampanajana hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny namana Tojo Randrimalala no mikirakira ny lafiny teknika, Aingo Malala Natalia Hajatina Randrimisaina no anolotra ny fampalalam-baovao. Ny 15% ny malagasy nanaovana fanadihadiana milaza fa avy amin'ny radio no azahoan'izy ireo ny vaovao amin'izao fotoana araka nitatitrana nataony ny afro barometra momba ny hevitry ny malagasy amin'ny fahazahoana ny vaovao sy ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety amin'izao fotoana. Ny 15% ny malagasy kosa no milaza fa tsy mahazo vaovao mihitsy amin'ny fahitalavitra ary ny 15% tsy mahazo vaovao avy amin'ny tambazotra tserasera. Tany amin'ny faritra 20 ary olona 200 sy arivo no nanaovana fanadihadiana araka ny fenitra famoana antotanisa toy izao Ramatoa Leah Razafindrazaka avy amin'ny orinasa mpanatanteraka izany. Raha tsika takizao ny fanazavany fandraisam-peo ny obin'Andrianina Barjona. Ny vokatra moa izany dia milaza fa tokony afaka moka hevitra malalaka ny anao manjery raha ny filazan'ny malagasy. Izany hoe ny fiheveran'izy ireo izany dia mahery ny 50 izany hoe 50% ny malagasy milaza fa eto Madagasikara malalaka ihany na malalaka tanteraka ny anao manjery amin'ny fanapariana sy famakafakana ny zava-misy ka tsy misy sivana na fitsapahana ataon'ny fitondram-panjakana. Kanefa 75% ny malagasy izany no mahita fa tokony anadiady tsy tapaka sy hitatitra momba ny kolokolo sy ny zavatra tsy mety eto anivon'ny firenena ny anao manjery. Ary farany dia araka ny fahafantaran'ny malagasy sy ny hevitra nanontaniana malagasy moa dia ny ankamaroan'ny malagasy dia ny radio no tena azahoan-dry zareo vaovao sy ny mahakasika ny fiainam-pirenena. Malagasy 7/10 hanantanina kosa no milaza fa mizotra makany amin'ny haratsy ny toekarem-pirenena amin'izao fotoana raha tao anatin'ny 2020 volana no jerena. Tsy afa-po amin'ny zava-bitan'ny governemanta ny ankamaroan'ireo ananaovana fanadihadiana. Haratsika toy izao. Mahatsapa ny malagasy fa ny ratsy ny toe-piainana sy ny toe-karena ny Madagasikara. Izany hoe mihevitra ny 70% ny malagasy fa mizotra makany amin'ny ratsy ny fiainana raha toe-karenantsika. Manodidina ny 2/3 ny olom-pirenena no manamafy fa ratsy ny toe-karen-pirenena raha oharina tamin'ny 8/10 volana lasa izay ary 70% ny malagasy izany moa no mihevitra fa ho tsara izany ao anatin'ny 2/10 volana ho avy. Dia malagasy 7/10 eo eo no mamaritra fa ratsy na tena ratsy ny toe-karen-pirenena amin'izao fotoana izao ary koa ny faripiainan'ireo izy ireo manokana izany izay 8/10 izany no milaza an'izay satria raha noharina tamin'ny taona 8/10 izany dia ny tompo 8/10 salanisan'ireo namaly fa miaratsy ny ny toe-piainan-dry zareo izany na ny fiaripiainan'izy ireo raha mihoatra ny tamin'ity 2/20 sy 2/10 ity.
ny fandripana ny ala sy ny falotony loharano kosa ny tena olana ara-tontoliainana goavana indrindra ho an'ny malagasy amin'izao fotoana ho hatrany ny fanazavana ny hoetiny teo anivon'ny afro barometra ho an'ny malagasy izay nanaovana an'ilay fanajajiana izany a dia andraikitry ny olom-pirenena tsotra sy ny fitondram-panjakana ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro izany hoe mihevitra ny ankamaroan'ny malagasy fa ny amafy ny haitany izany hoe 8% malagasy izany milaza an'izay a sy ny tondra trano 15% malagasy no niteny an'izay tao anatin'ny 10 taona lasa izany hoe malagasy 70% ihany koa no efa naheno resaka momba ny fiovaovan'ny toetr'andro ary niakatra 15% izany a nanomboka ny taona 2020 sy 2000 ny eto moa izany dia hozarainay communiqué de presse na koa rehefa avy eo fa ny tena zavatra mivoatra izany a tao anatin'ilay fanadihadiana no tena zarainay aminareo dia amin'ireo efa naheno resaka momba ny fiovaovan'ny toetr'andro a dia raika amby 100% malagasy a milaza fa misy fiatraikany ratsy amin'ny fiainana ny fiovaovany a ny toetr'andro ny fandripahana ny ala sy ny fahalotoan'ireo loharano ny tena olana ara-tontolo iainana lehibe indrindra eo masin'ny malagasy fa mbola miteraka adihevitra be teo amin'ny samy mpanolotsain'ny tanàna eo anivon'ny kômina Antananarivo renivohitra ny momba ny ahetra trano nandritra ny fivoriana tsy ara-potoana no tanterahan'izy ireo androany tokony diniana tsara ny momba ny fampiakaraketra satria tsy ampy ny fanazavana ka miteraka resabe ankehitriny hoy ireo mpanolotsaina nandritra izay adihevitra izay arahana toy izao teo amin'ny fandraisam-peon'ny faly ajaliana kaka dia namena an'ilay 60% fa mbola mitarena koa izy fa tsy vita tsy mety aminay any ty misy an'izany ka za ty hiteny ety de tena matoy io misy tsy mety a matoy nareo nitenena anatiny io hoe antao jerena tsy mety io raha ohatra araka zay nytenantsika eto zao antao jerena io a jerena amin'io dia ampidinina zao ty ampidinina zao ty fa tsika ny hoe matiaky tsika le matiaky ny tenenako an'le matiaky fa gety any le anay le anareo koa namatsy de matiaky olona raha nampy 150,000 ariary de mandoa 10,000 ariary ahoana tsika tsy fatiampiko am'izany manonona raha jerena amy tena izy le izy avoaka amy tena izy any koa ny fanadiadina zay natao zany na tena ifotiny zany na tatsi amin'ny mpanatanteraka zay natonga ty fiakaranyetra zay mampikaikaika ny vahoako ty de amanaiky zany rehefa nikina ty rehefa andresahana teo misaotra betabe anao ramatompanolotsana présidente manome an'le fanazavana tany ambony satria zay zavatra zay mihitsy ny information zay mihitsy tsy ampy raha iravyravy tarana amizao tsy mika de isita mba mimenimenina natao tsika tsy mahava olana zany fa androany tiandro tianyity tsika eo ampelatanatsika zany ny fahefana ahafahatsika manamaivana ny fahasarana vahoaka amin'le resaka etra dia andao tsika hofana travail de commission président dia après an'izay tsika mahita an'izy any anatin'ny travail de commission zany mahita hoe tiny tokony kotihana jean-pourcent tokony anaovantsika an'itya le teny io lale batement zay nalefatsika efa tany aloha an'la rôle nozaray efa nizy le batement mbola le rôle disany no nivoaka zany hoe androanytsika zany raha anao an'le batement a de tokony mba mifanaraka an'izay koa zany fepitraresin'ny mpanatanteraka mba tsy mipaita ley olona mandrayn'le rôle izy fa mba tokony mba mifanaraka an'izay koa zany zavatra ho ataony de any amin'ny travaux de commission tsika no mahita an'izay a ipaly ty raha matompan'olotsaina fa resaka aiza ataonao an'izany e manjary lasa takindresajaza le izy a sy resaka resaka batement ramatoa mpanolotsaina no resantsika eto fa tsy resaka commission municipale mila fandiniana manokana ny momba ny abatement izay noraisina ho an'ireo boriborytany dimy hafa hoy ny mpanolotsaina Clement Sarary ny rima tokony anaraka ny lalàna mifehny hetra ihany koa ny mpanatanteraka hoy ny fanehon-keviny arahantsika toy izao misy moa zany ity fivoriana tsy ara-potoana ity a izay ampanatsonanay mpanolotsaina ary voasoratra ao anaty ladinika fa le resaka abatement no hodiniana zany io resaka abatement io a ny tena marina zany a nisy ny délibération andraisinympanolotsaina tamin'ny mois de février 2022 taoarian'ny fampiakaran'ny commune ny hetra tany amin'ny 5e arrondissement dia nandray abatement zany ny teo anivon'ny conseil municipal manentina nanitsina n'ilay atsona tamin'izany mahagaga amin'izao fotoana izao a
nitarany zareo taty amin'ny leporportany dimy le fampiakarana dia le abatement raisiny tamin'izany no ampiariny amin'izao nefa tamin'izany ara mbola tsy misy resaka koa ireo hiakatra nihetra ho an'ilay cinq arrondissement hafa satria pilote le cinquième arrondissement izay zany aloha dia efa misy tsy fetezana momba le resaka abatement ihany izany moa teo dia ninsista mafy ny hoe aiza ny lalàna mirakitra an'izany abatement izany ny lôjika ny rano resaka lalàna mifenyhetra dia hoe commune mila mametraka aloha vomiera municipaly io no mandinika ny bazy ny IFPB hoe ahoana no hikajiana n'ilay hetra rehefa mipetraka ilay commission municipaly io a ny be ny tanàna no mitarika an'io a ilay be ny distrika membra ao anatiny a misy olo tena ny mponina ao roa isaky ny mponina dimy alina izany hoe raha misy telo tapitrisa ny mponina eto Antananarivo a dia tokony misy farafahakely ny mponina enimpolo ao anatiny tokony misy ao a solotena avy amin'ny voaria chef de service amin'ny voaria ary ireo rehetrarehetraireo zany a ary mbola misy tokony isy olo tena nihetra koa tao re antsika tsara ne ny ao amin'ny impone fa ny tena tsy misy idiranay amin'io hoe dikan'izany zany mandainy amiko ny filazana fa mitsangana ny commission municipal tsy misy commission municipal nandinika nihetra mitsangan'izany teto anivon'ny commune urbaine Antananarivo ary raha nilaza izy fa nametraka an'izany a dia tsy maintsy misy délibération satria rafitra eto anivon'ny commune izany izay rafitra andinika ny vola ho alaina any amin'ny vahoaka ny fananganana ny vomiera manokana momba ny hetra eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra no tsy manaraka ny lalàna hoiatrany ny mpanolotsaina ny tanàna Ramatoa Clémence Rary Nirina dia rehefa avy eo i commission io amoaka tao nikasika ny hoe ampiakarina ohatra izao ny hetratra ny eto Antananarivo a dia ilay tao izay raisan'ilay commission mbola délibéré ny conseil municipal izany étape izany tompoko dia tsy najaina fa cabinet d'étude no nambara taminay tamin'izany hoe nanao an'ilay fikajiketra dia ny be ny tanàna sy izany cabinet izany izany a miaraka amin'ny mpiara-miasa aminy no ketriketrika tany a dia nentina teo aminay fotsiny hoe miakatra ny hetra tsy ny délibéré tao izany ny mpanolotsaina fa natao safo be mantsy natao anaty tetibola pa commune fotsiny ilay izy a dia nampiakarina be fotsiny ilay tetibola dia hoe efa ao anatiny io ny fiakarany hetra tsy fanarahan-dalàna izany manoloana an'izany tsy fanarahan-dalàna izany izaho teo dia tena nyteny raha mbola abatement no resahany eto a za tsy hifidy za Clémence Rary Nirina tsy hifidy ny antony tsotra be raha ny tokony ho izy raha matsapadisoana ny commune dia tokony ilay a tao mifanaraka amin'ny lalàna farafaratsiny na tsy mitsangana ara ilay commission noho ny raisiny ozy ny lalàna hoe rehefa tsy misy ozy izy ny fampiakarana hetra zany rehefa tsy mahita maromaritra raisiny na ilay commission tokony hanapaka dia miakatra dimy isanjato isaky ny telo taona ny hetra ny teneniko tao izany hoe raha ohatra ka menimenintsika hoe telopolo taona tsy niakatra ny hetra Antananarivo a dia kajio ilay dimy isanjato isaky ny telo taona dia atao voadisy izany izay a dia etegala 50% izay izany tsika ny tsy mivoana mihitsy ao anaty lalàna izay no proposition netiko teo fa hitanareo teo ary reanareo mpanao gazety teo fa ny abatement ihany no insisteny pomba ny be ny tanàna ary dia teneniko mazava eto fa raha mbola abatement no resahana ka mbola imenimenina mponina Antananarivo raha pitsona dia hiatra aloha abatement io a dia tomponantoka amin'izany ny mpanolotsaina miara-dalana amin'ny be ny tanàna fa niverina indray kosa ny trangana afakana ankeriny ireo olona varira indrindra ny ankizy raha toka nisy fiatoana nandritry ny volana vitsivitsy izany raha nambara ny filohan'ny fikambanan'ny varira eto Madagasikara faritra maro ny efa ahitana indray ity tranga ity amin'izao fotoana ka nisy ireo efa tafaverina amin'ny fianakaviany no niezaka nataony ny mpitandro ny filaminana miantso nisy ny fepetra entitra nafoanana tanteraka ity tranga afakana varira ity moa ny filohan'ny fikambanan'ny varira eto Madagasikara indray matoa soja raha miandrosoa filozansa raha ntsika toy izao raha tao anatin'ny ray volana teo no nangingina ny alatra varira dia tamin'ny herinandro ny verina indray misy tranga nampimianada tany amin'ny penenitra iny tany amin'ny faritra tsy mandrefana iny a izy io efa trois fois na tentative na enlèvement fa tifatelo ity zany efa vo azo n'ilay jiolahy mihitsy zareo fa teo amin'ilay fiaramiasa teo anivon'ny fokon'olona sy ny gendarmerie dia mora nanaraka azy dia efa iny ampilatanan'ny gendarmerie ary tazominao amin'ny brigadin'ny penenitra zareo amin'izao eto moa dia maneho ny fisaorana ny fiaramiasa eo anivon'ny gendarmerie
satria gendarmerie no anisan'ny rafitra anankiray izay tena manao ny antso zavatra satria maro vao ny brigade mitazona olona varihira raha tsy teny izao ny any Soanala misy eo amin'ny raka amby folo manata ny any Beza misy roa manata ny any Belotsiribina misy efatra manata dia io le voazo manata izy io izao mitazona ao brigadeny Benenitra midika izany fa mbola mitohy ilay trangana tsy fandriam-pahalemana amin'ny olona varihira ary eto dia manao ny antso avy rehetra ao amin'ny mpiaramonina sy ny olom-pirenena rehetra satria adingeza izy ity ilana ny tolontanana amin'ny eo anivon'ny fiaramonim-pirenena rehetra mba hifanome hery hifanome hifampita vaovao mahakasika n'ity alatra ataovana varihira ity tatoato izay nisy ireo atrikasa izay nizahana natao satria anisan'ny de rehefa nanokatra ny session ny teny anivon'ny assemblé dia anisan'ny nilazaina ny resaka ady atao amin'ny varihira ary efa ny saorana fa dia nandray anay tokoa ramatoa filohan'ny antenimerampirenena ary nidinika anatin'ilay lalàna ary ao anatin'ny fandiniana tokoa an'ilay volavolan-dalàna izay amin'ilay fiarovana sy zoan'ny olona varihira. Amin'izay vaovao ny tsy fandriam-pahalemana izay hatrany dia hiaran'ny fanararaotana sy fandrombana ireo mpisitraka ny tohana ara-tsosialy sy ireo mpiasan'ny fidy na ny tahirim-bola ho an'ny fampandrosoana eto Madagasikara raha ny nambarany tale jeneraliny ny tany fianarantsoa sy Tomasina no efa nahitana izay trangana fandrombana izay raha ny fanazavana entin'Andriamatoa Jaona Andrianantenaina tale jeneraliny fidy. Kasika ny tranga efa nisy raha ny tranga ny resana dia anankiroa aloha zany zao ny tranga efa nisy mahakasika ny hoe fanafiana natao tamin'ny mpiara-miasa amin'ny fidy tany fianaratsoa anankiray sy tany Tomasina anankiray. Ny tsara homariana dia ny fiara-miasa amin'ny gendarmerie sy amin'ny polisy pirenena dia tsy ny fiarovana eo neo ihany fa hatrany amin'ny filazantsika azy fisoroana mialoha prévention izy isika amin'ny teny frantsay zany hoe ny toerana rehetrarehetra hiasany fidy zany dia misy activité na service mialoha ataon'ny polisy pirenena makasika ny singam-baovao na renseignement alaino zareo hoe milamitra na manahoana ny fandriam-pahalemana amin'ny toerana anankiray dia ry zareo zany no mampita vaovao aty aminay ny amin'ny afanay mirotsaka na mbola miandry kely amin'ny toerana anankiray tokony sany zay zany a resaka fisoroana ny mety fisin'ny tsy fandriam-pahalemana. Fa mandritry ny fanatanterahan'ny asa koa zany dia eo koa ny element ny polisy nasionaly miatoka ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana mandritra ny fanatanterahanay ny asanay dia marina ny voalazanao teo a fa eny na hatramin'ireo mpisitraka ary satria raha misy ataontsika hoe Totananarivo renivohitra na ny Tomasina renivohitra na ny fianaratsoa renivohitra na any Antsirabe na mitoerana hafa renivohitra misy fisotrahany ankohonana fizarana fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy ka tanterahana fidy dia arovana ihany koa ireny ankohonana marefo mba tsy ho sanatry ny eo anatrehny farefony misy manararoatra mandroba amin'izy reny a dia efa misy koa zany ataontsika hoe fepetra na dispositif a raisy ny polisy nasionaly ihany koa mba tsy hitrangany na hisoroana n'izany zavatra mety hampanahira zany. Iaraiasa amin'ny polisy pirenena ahafahana mandamina ny fizarana ny tosika manomboka izao ny fidy androandry no natao ny fanaovantsoa ny mpiara-miasa teo amin'izy ireo isy ihany koa ny lamina arakasa sy fanofanana omena ireo polisy ireo izay iaraiasa amin'ny fidy ny contrôleur général de police rakotozanany Dany Marius tale jeneraly ny polisy pirenena no manazava teo amin'ny fandrasam-peon'ny faly Adzanina. Dia tsy maintsy isy ny fandrindrana kapobe coordination avaty amin'ny direction générale isy ihany koa nefa ny fampiofanana izay angatahana ho ataovy ho angatahana ihany fidy zany anao fampiofanana makasika ny fandrindrana ny asa amin'ny akapobeny satria ho voaray an'ity convention ity daholy a reo ratsa manraika eto anivo polisy pirenena miainga avy amin'ny direction régionale ny commissariat central ary ny commissariat de sécurité publique zany hoe ty zavatra ity zany a dia zavatra ngeza be araka le tenina teo iza no misitraka ilay fiarovana
Ya, dari ulla rieta, santi le tetkia stizania, ya, cimaci atukuni isitaka le ferruvana na orina ni program zany na olohan'ny ilay program na le zavatra ho atao zany teto taminarivo moa zany raha nanontany anao hoe aiza ho aiza ny tena ivo ny fiaraha-miasa teto angamba dia re tamin'ireny covid efa voalazany monsieur le directeur général teo fa tamin'ireny a dia tiana niara-dalana tamin'ny fidan'ny polisy pirenena tamin'ireny fizarana nataotsika maro ireny hitantsika fa tsy moramora izy ireny satria olona manjatony aman'arivony a no tsy maintsy alamina eo a ny fiarovana amin'ilay resaka aretina tsy hiparitaka anisan'ny zava-dehibe zay tsy maintsy ilana fiofanana ao arinan'izao fanaovantsony izao. Fa tsy ara-dalàna kosa ny nanapahan'ny ministra ny fitsarana ny karaman'ireo syndika ny mpirakitra ny fitsarana izay nanao hetsika syndikaly ho ny solombam-bahoaka Naivra Oldine. Nisy nitolona izay nitarehan'ireo solombam-bahoaka telo amby fitopolo tamin'ny kianjany 13 Mai saingy tsy nisy mihitsy izay fanapahana karama n'ireo syndika nanatanteraka hetsika izay. Tsy azo ampitahina amin'ny mpiasa trano ihany koa ireo syndika ny mpirakitra ny fitsarana izay mitakinzony amin'izao fotoana. Toy izao ny fanehokevitry ny solombam-bahoaka Naivra Oldine momba izay. Misy tolona syndikaly nataony kretie teny anosy de notapahany ministeran'ny fitsarana ny karamanizy ireo de voatonotonona ny anarako satria rehefa misy maso ny vahoaka na iza na iza de tsy maintsy ny tena masony maro vahoaka ny Madagasikara ny tena marina fa hoe ny kozay ny tataperako tompolara olodina samoela grefion chef ny demisorako anabavy efa grefion chef teo fa tsy noho izahako fa iza de mpitolona tsy fisoroari iza depitolona tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo ary iza mihitsy anisany tarika ny 63 depute atsena ny panorama fa tsy misy nanapaka karama izany ireo grefe sasany tamin'ireo na tsy manao politika ary de nitolona teny amin'ny 13 Mai tsisy tapaka karama ka nahoana sady efa tsy voafahana andeha matoy ministra ny olana ny olana rehetra tompo tsara fantatsy vahoaka fa tsy mifiloandra rajoelona foana miangonangiatra eto mifiloandra rajoelona de tompony vinona velorano fa ny premier ministra tsy ministra sy ny potendy manatanteraka izany fa rehefa tsy mahavita ny fitandreo ny filohana rajoelona tompoko ny angonangiaka de nitendy aho hoe tsy mety zany fahavereno karamanireo olonaireo ary dinio fitakiny tso azo misy atao ihany izay gaka ny tenako tompoko gaka de gaka raha misy fanoharana nataonandeha matoy ministry ny fitsarana manao hoe raha mipiasa tranonao ve no tsy miasa de tsotapahany patron ny karama fa ndrano patron ny grefe ny ministra angamo mpiasa tany ministra ny kritie azafady tompoko ny ministra tia mpiasam-bahoaka volam-bahoaka ny andoavana ny karamany na ny karamany depute ny mpiasam-panjakana de mpiasam-bahoaka ka everinay a fa teny tsy voahevitra ary teny mampalahelo izany. Nisy moa ny taratasy nosony avy ny solombam-bahoaka maromaro izay nalefiny anivon'ny premier ministra nitakiny amerenana ny karaman'ireo mpirakitra rano fitsarana izay notapahana karama ary ny famerenan'ny ministry ny mponina ihany koa ny taleparitry ny ministeran'ny mponina ao vakina karatra tangatana famerenana ny karamanyreo grefena ny 50 famerenana ny taleparitry ny mponina fiaina sosialy ary ny fampivarana ny vehivavy ao vakina karatra ty taratasy ty tompoko a za moa nanaontsony voalohany a zanako sofiany nanaontsony faharoa efa misy ny betsaka eo fa zao ny filohan'ny groupe parlementaire IRD zay atao hoe polbera ny anarany no laza izy anisany tsy nanaontsony satria ho ny hoe zanako sofia niditra avy any aminy dia namandroaka zanaka Tananarivo ary de tsy azo tenena ity taratasy nataony tia sy morceau de censure fa fangatahana hoe avereno ny taleparitry ny ministera mponina ao fakivakina karatra inona ny antony tompoko loha mpiatsaka aminareo ny antompoko misy tolona tety sy fisoroa arivo telo ambin'ny folo soroa arivo io raha matoy io de tsara malala fa vadiny président TGV ao Ambatolampy izay ny tolona izy vady miainga fiana Ambatolampy aketo Tananarivo io raha matoy io de le vadiny prétendy zay fioramato io dia directeura ny kabineny tanàna natsirabe TGV mantsy no ben tanàna natsirabe amin'izao io ramato io de tsy hoe vadina TGV fotsiny de natao directeur fa manana diplôma atramin'ny DEA zao manana maîtrise ary tsy nanao foto teo fa ny antony nanalana azy dia le olona natsolo azy efa 70 taona latsaka dia fianakaviany ministry mponina vadiny io de mitahatoerana
tsimponina ametsahana azy zonao dia nosolona ny orana efa retrety Fa noizantsika ny fampalalam-baovao kosa dia efa misy ny dinika hifanaovan'ny Croix sy ireo tompon'ny fotodrafitrasa tsy ara-dalàna narodana teny amin'ny faritry ny fonenan'ny mpianatra teny Ankatso raha tsy ahivina dia tamboho tsy manara-dalàna no narodana ny alatsinainy lasa teo teny Ankatso 2 manoloana ny fandrodana nataon'ny Croix amin'ireo fotodrafitrasa tsy ara-dalàna dia efa miroso amin'ny fifanakalozana amin'ireo olona tompon'ireo fotodrafitrasa izy ireo Marina fa ny ampirindra ny fiainan'ireo mpianatra sy ny ady amin'ny tsifandriam-pahalemana ny anjady amin'izy ireo no tena hiadivan'ny eo anivon'ny Croix na misy aza ny fandrahonana mahazo an'ireo tompony andraikitra dia tsy sakana amin'ny ady amin'ny tsindriazolena mianjady ireo mpianatra izany ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa professeur Asumaku Elia Beatrice no miresaka toy izao teo amin'ny fandrasam-peon'ny mpanao gazety mpianatra sa mahery rakotondrapary fandrodanana moa izay nataon'ny Croix efa misy ny fifampiresahana tamin'ireo olona tompon'ilay fandrodanana moa dia efa nambara ombelombeny fa efa tery de tery ny toeram-ponenan'ny mpianatra eny amin'ireny cité ireny izay tsy misy iainany intsony ary na ny sécurité an'ireo mpianatra ao anatiny dia saingy saika tsy voafehy intsony paradara amin'izay fanaovana construction illicite bebebe izay ary dia mijoro ny ministera sy ny nivokoamo miady miaro an'izany atranatrano betsaka ny fanoerana ary misy mihitsy ny fandrahoanana ho faty aza mahazo anay makasika an'izany ady atao izany nefa efa hitatsika ny fasairanana mazazany mpianatra ka raha mikely ananany indray hijirana atrany anatiny dia ho alefantsika zareo mpianatra zay tanora malagasy endrandraina sy andrandraina anoy miasa fampivarana ny firenena sy ho lasa olombehibe hitantana ny firenena tafiditra tanteraka ao anatin'ny vina ny fizarana moa amin'ireo trano vaovao zay hitatsika eo Ankatso voalohany sy Ankatso faharoa saingy mbola misy fampitaovana vitsivitsy tanterahan'ny ministera moa dia tsy ho trano babangona no atolotra azy ireo fa mba misy fampitaovana izay hoe everina hoe tsy maintsy ilain'izy ireo amin'izany trano izany dia rehefa totosany fampitaovana io moa izay efa mpikarakarana azy ny ministera amin'izao fotoana izao a dia miroso amin'ny fandaharam-potoana amin'izay fitokalana azy sy ny fizarana azy amin'ny mpianatra izay ny ministera Izay ny mikasika ny fanazavana iny hialana tsiny amin'ny faratsiny oronam-peo fa no izantsika ny fampalalam-baovao kosa dia zandary misa 5 no nahavita fiofanana amin'ny asa fanamboarana sy fandrafetana fotodrafitrasa toy ny fananganana trano andiana zandary nahavita fiofanana antsoina hoe tafa andian'ny 50 amin'ny CS1 sy CS2 fotodrafitrasa ankoatran'ny famitriana fandriam-pahalemana sy ny filaminana dia mianatra manokana momba ny fotodrafitra sy ireo manana trano marobe ny zandary manerana ny nosy ankoatra ny birao sy ireo toby dia ny kazerna ireo nefa mila fikojakojana torak'izany koa ireo fanaraha-maso ny asa azon'ireo orinasa manao trano ny zandary dia ireo nahavita fiofanana ireto no anaraha-maso izany hoy ny lefitra voalohany komanda ny zandary mariam-pirenena ny jeneraly reribakejano raha ny nanatrika ny fanamaranana ny fiofanana arahantsika toy izao teo amin'ny fandrasam-peon'Injaka Andrianavonsoa dia iarahantsika mahalala fa manana toerana lehibe izany trano sy ny fikojakojana azy ataon'zatareny isika no anisan'ny institution manana anisany manana trano be sady manana kazerna antsika manana bureau ntsika locaux de service manana logement hipetrahan'ny famille atsika mety misy ireo tsy manana fa kosa ny gendarmerie anisany manana bebebe misy antony matontsika mipetaka anaty kazerna ary ny antony lehibe amin'izany a dia mba anakaikezantsika ny toeram-piasantsika ka fatsika mandrindro manafainga ny asantsika raha atao nytenina zay izy hoe hisian'ny célérité d'intervention de micro zany tena anton' lehibe hipetrahantsika anaty kazerna mai halenana zay mety ho fanelengelenana amin'ny famonjentsika ny toeram-piasantsika io toeram-piasantsika io zany ankehitriny de ireo logement zay nylazaina teo na ny toeram-ponenana na ny toeram-piasana eny mety misy toerana mpilaminana koa ataontsika
misy manana foentsazana ireny toerana retareta ireny dia tokony hokojakojaina hokarakaraina avaozina isan'andro ary zany fanavaozana atao zany dia tokony hifandraika amin'ny vaninandro zay iainy antsika kehitriny tokony hifandraika amin'ny teknôlôjia ny fivoarana amin'ny teknôlôjia zay iainy antsika kehitriny ka eto a raha nanao fiofanana ianareo fiofanana fototra ho izy ny se service ny infrateo makasika an'izany infrastructure zany ny fibekoany zao anarony iny dia mieritreritra hoe ankehitriny ny ampy dina amby efapolo ireo manana fahaizana fototra hikojakoja hikarakara hanatsara hanavao ny trano zao anarony manerana Madagasikara reo trano mipetrahantsika reo mety misy ny efa antitra mety misy ny mbola vaovao fa zany rehetrarehetra zany dia mila fikojakojana reo trano fonenantsika reo a dia sala ny tranon'olona rehetra ihany zay rehefa tonga tsika zao fotoanany fahavaratra zao dia niarantsika nahalala tamin'nyity taonyity tamin'ny janvier reny ny fisian'ny cyclone batsiray reny nirodana ohatra ny caserne tsaikapotika ny sivifolo isanjato ny caserne gendarmerie tany ananan-jaza izay zany ny mikasika iny vaovao iny fa ny lafim-baovao hafa kosa dia mila atambatra ny hery amin'ireo sehatra tsy miankina sy ny sehatra miankina amin'ny fanjakana iadiny amin'ny tsindrazolena izay mahazo ny mpiasa ankehitriny hoy ny firaisankina ny sindika eto Madagasikara na ny SSM androany no tsindrin'izy ireo manokana ny mikasika ireo mpiasa mpanjakana misotro ronono izay tsy mbola nahazo ny famenina ny fisotrondro nonizy ireo izany ankoatra izay dia mbola maro ihany koa ireo mpiasa tsy mbola nahazo ny karama farany ambany izay efa nambarany fitondram-panjakana tsy misy mampiatra ny lalàna mikasika izany raha ny fanazavana entin'Andriamatoa Barson Rakotomanga filoha-lefitry ny SSM teo amin'ny fandraisam-peon'ny mpanao gazety mpianatr'asa Mahery Rakotondrapary tokony atambatra fa manavakavaka mantsy lalàna ny mpiasam-panjakana amin'izao misy le tena mpiasam-panjakana dia misy le miasa mpanjakana fanjakana reny le lazaintsika ireny hoe zanona cadre de l'état reny dia zay moa zany seny anankiray goavana hoampitaina androany ato zany ao anatin'ny tetolo ity fa ho an'ny rahalana syndikaly zay mpitramana ato anatin'ny SSM mampiseho zany anay androany hoe izay randra nefa vonona foana satria ny fanambaran'ny société civile tamin'ny valo ambin'ny folo novambra milaza hoe tsy misy fampiarana lalàna mihitsy ny zany eto Madagasikara atao aorinany premier republika zao zany vao mainka mafy ny fampiarana ny lalàna tsy mandeha amin'nyvoalohany zany dia zay no mahatonga hoe mijery zay androany ny randrana hoe masavy ny mpiasam-panjakana dia rehefa masa izy a zay efa sa foana zany randrana anao hietsika goavana anery ny fanjakana hoe ampiaro reo lalàna rehetra zay nata tsy ampiaro ny fanjakana didipitsarana zay reo kotsika ny anatindrendy a misy didipitsarana tsy ampiaro ny fanjakana mihitsy ny a nefa mahatonga herisetry ara-toeka reny sy ara-moraly ho an'ny mpiasa malagasy zay zany no tiany ho ampisehona androany zany amin'izao le hoe hietsika androany ity hoe aiza ho aiza amin'izay a ny mpiasa fanjakana ao anatin'ny hietsika satria ny atrehatra tsy miakina efa vonona foana dia amin'izao mantsy zany trehatra tsy miakina iny no anosika mipetram-panjakana hoe ianareo aza matolotory a fa ny herisetra efatatria tena misetrasehatra tsy miakina peta be miaraka toekareny io resaka karama sy ny tariny zany dia tia mipiasam-panjakana kay amin'izao vo hita hoe hay hiarany herisetra ara-toekarena koa mipiasam-panjakana nisy moa androany ny hetsika famondrona kery niarahan'ny sindika manoloana ny ady amin'ny herisetra ara-toekarena izay mahazo ny mpiasa Andriamatoa Andria Tsimahito tombony irina solotenan'ireo mpiasa mpanjakana misotro ronono eny amin'ny fitsarana no rahantsika toy izao zany eritreritra hoe rehefa retirete a di milamina tsara di mipetrapetraka tsara zavatra misy amin'izao fotoana izao a mifanolotra tanteraka fa nohita satria rehefa fantatra ao hoe misy ny antsonjay a misy ny fanagiazana ny anjara masoandronao a ny anjara volanao a indrindraindrindra ho an'ny fonctionnaire retirete dia mahatsiaro sala amin'ny hoe iso a raha toka mipetraka amin'izao tsy manao inininy
arzan nuantun ngatun gantena gua rendia cuma itu tumbuh niri si sultena fungsionera retrete Madagascar tuan adian cicarana nanonya ina cuzawat nanggatakan fanafana nan lain note nampiantuna nifanduawa nan lain regularization pampandianan isu turnunu kanepa evan vokan di cicarana dia cinana tatereka ni tutina ndraikita keitin ni awam ni primature en majorivu ni DLC sati efa yen zoa ni dosye premier vaga efa nanon katam 13 oktobra ni vatapa petra ken se tutini alepa ni atia ministera ni tekarena simvul mal teno kwa ni arakatiara miasakaki ni jere an zan rep zan tembulao am DLC ro antuta taratas ro fana jazana ni antuta taratas Asin bayi demand ofisial lah adresnya amni ramadhan mesti full. Jadi naya minim zaitun nam zoi zai. Jadi zaman aku cina nam zoi. Kau itu nara awamnya rapan zakar nama apa? Misalnya anzan desa kafan ni caksana ni lalapan rena naisa. Izay no amaranantsika ny vavan'ny radio an-tsiva tompoko lasy tompoko vavy misaotra anao ary naritra ny an'izany hatramin'ny farany.